Miarahaba tompokovavy sy tompokolahy, tompokolahy sy tompokovavy, voabedin'i Francis tamin'ny heriny. Tonga indray isika amin'ny fandaharana Solanga eto amin'ny pejy vaovao 24-7. Miarahaba antsika rehetra. Manao ny Ramora. Salama. Miarahaba anao Johary Ravoajanahary. Anio tsika sy roalahy, tsika roalahy vao hivoaka sary eto amin'ny vaovao 24-7. Ity ny fandaharana tena mety. Raha misy fanontaniana raha fa valiana. Zay maramora Ramora zay a. Eo no eo ihany ianao zany dia mahaforona zavatra ohatran'ireny. Eo ihany dia mahaforona. Hein? Ary le hoe solanga. Solanga eo anivoko misy banga. Hein? Ya. Iza tena anaran-dRamora ity e? Ramora. Ranaivomanana Heritiana. K'inona ny hoe Ramora? Anton'ny kilalao an'ankizy tamin'ny mbola kely dia petahan-dRavavy hoe mora manana. Ah, satria zay ny toetran-drangahy mora manana. Zay le toetra mora manana amin'ny boky kilalao an'ankizy. Raha vao tsy omena anahy dia tsy manaiky aho. Ary le hoe favori, tsisy favori akory. Vao lehibe dia lasa favori. Fa grand. Fa dia grand avy eo. Nefa petit. Nefa petit. Fa i Ramora ny tena ahitana an-dRamora matetika dia eny Andavamamba, eny Ambodin'Isotry, mivarotra CD. Fa ahoana? Fa nga tsy manana, tsy nga tsy apetraka any amin'ny toeram-pivarotana ny asa? Any le mandehandeha mety fa raha vao amin'ny toeram-pivarotana izy dia izay olona mandalo mividy dia tsy dia mandeha. Fa le mandehandeha mety dia mitety, mitety an'Antananarivo, mitety faritra. Ianao mihitsy? Za mihitsy. Fa tsy mba miaraka aman'olona manakarama olona? Tsy mihitsy manakarama fa za daholo ihany. Eny ka zay ny ahitana anao matetika eny an-dalana eny. Eny amin'ny tontolo eny. Eny amin'ny tontolo eny. Zay ny tena fiainanao zay? Zay ny tena fiainako. Ako, mamorona. Mamorona, mamorona moa fiteny fa tsika tsy mamorona fa zava-misy mihitsy antsika na ampiadiana rima. Aha. Ein, dina ampiadiana hoe zavatra misy mihitsy, dina ampiadiana rima fa fiteny fotsiny le hoe mamorona fa tsy mamorona. Hay, eny fa amboarinao le zava-misy zavatra. ho lasa zava-kanto. Ho zava-kanto. Asiana an'le rima fotsiny ny ananan'ny sofin'ny olona de sady matsiro an'ny sofin'ny olona, ny olona rehetra vavolombelona hoe iainana mihitsy io. Ary ny tononkira ahoana ny fomba amoronan-dRamora azy? Matory amin'ny alina sa? Le tonony sa ny feony? Ny feony, ny feony. Feony indray le rony le mpitendry no fa manakarama mpitendry de le rony mamorona an'iny eo. Hay fa tsy ianao no mamorona. Tsy tsika mamorona ny feony. Fa ny tonony zany. Ny tonony antsika. De ianao ihany no mihira. Tsika ihany no mihira. Aha. De tonga de mety. De mety, de tsika ihany no mikirava azy, de tsika ihany no mivarotra mandehandeha. Ataonao daholo zany le asa rehetra na mpanakanto rehetra rehetra. Le asa mpanakanto rehetra le tokony miparitaka mamelona olona be dia be za rery daholo de vita. Tia tena anie zany. Tsy tia tena fa inona moa zany fiteny an'izany mandraka tokana. Manjaka tokana. Zany ne manjaka tokana. Ah, sady Ramora manana no manjaka tokana. Manjaka tokana. Mety aminao daholo zany. Mety aminao zany. Firy zao ny album vitan-dRamora? 12 izy zao, album 12. Firy zany ny hira efa. Ray saina angamba izy vao 24 hira. Ny ahy manko hira ray sy roa dia efa album iny. Zany e. Ray single, un, dia ny ray no malaza dia efa mitambatra am'le taloha dia efa album. Ary tena dia mividy ny olona eny an-dalana? Mividy ny olona eny an-dalana. Mividy ny olona, tsika efa fantatry ny olona mihitsy fa dia mividy ny olona eny an-dalana. Tsika mifanerasera am'le vahoaka ireo isan'andro. Dia ireo vahoaka ireo no tena mividy azy? Tena mividy azy. Fa tsisy manafatra hoe ora mora mba andefaso Misy ihany, misy ihany fa le fotoana anaterako azy amin'ny olona no tsisy fa tsy maintsy mihono eny an-dalana. Tena ady gasy mihitsy anie zany ataon-dRamoro zany, tsy ohatran'ny artiste rehetra hoe apetraka any amin'ny OMDA. Membre ny OMDA ianao? Membre OMDA. Ny OMDA ange iny aloha azavaiko amin'olona, ny OMDA mpivarotra CD fa le hoe miaro ny zom-pamorona fotsiny le zon'ny anao le mamorona an'itony le andraisana vola isan-taona fa tsy asany io ny OMDA avy eo anaty bureau de raha anao mivarotra ny CD anao mandehandeha any fa ianao ihany no mivarotra ny anazy. Fa ampangaro le olona tsy mahalala io tsisy OMDA hono any mivarotra, ny OMDA zany bureau zany, mpitana bureau ve ny hivarotra ny CD fa zay mamoaka ianao any mivarotra ny anao mandehandeha. Ohatra tsika zao tsy mila producteur fa ny producteur manambaka. Manambaka? Tamin'ny 2009 nisy producteur tonga mihitsy tao amiko telo fa tsy mifanaraka. Za zao miteny hoe 200 de izy miteny hoe 50 de za mba miteny hoe ary za de tsy mety izy de ataoko ny anahy. Za koa efa mpivarotra CD hatramin'izay moa. De za koa tsy mila manager fa ny manager ny ny anazy no betsaka. Raha karamana 100 io de ary 100 ianao de ny 900 anazy. Marina izy manao mataraka fa tsy mety aloha za ihany ato. De ianao zany mitady toerana fotsiny anamboarana an'le CD e, ampidirana ny hira. Ampidirana an'le izy zany. Mividy CD vierge ianao de. Vierge zany de za mi-gravazy azy amin'ny machine. Anao mihitsy? Anah amin'ny machine. Efa hatry ny ela ianao no nanana an'io machine io? Efa hatry ny ela nanana an'io machine io. Hatramin'ny imprimante anaovana jakety izy complet. Tena manjaka tokana marina zany. Manjaka tokana. De mety aminao fa tsy mieritreritra zavatra hafa ankoatr'izay ianao fa zay foana no tianao tohizana. Zay foana no zay foana moa no tena tohizana moa ein. Eny e, zay moa fa tsy mieritreritra hoe. Tsy mieritreritra hoe hanakarama olona producteur. Hanakarama olona produit, ein ka producteur mihitsy hoa le re, za fa sady mpamokatra moa fa za fa sady tsy mpamokatra fa reto le producteur sy manager reo manambaka reo. Inona no tena hiran-dRamora tena hitanao hoe tena nandeha be mihitsiny? Saika nandeha be daholo izay nalaza ny anahy. Zany Saika nandeha be daholo. Fa ianona tsy mety le flash mpiatsara velatsihy. Ahoana moa izy iny? Ahoana moa izy iny fa tsy tadidiko. Velona izy tsy raharahiana fa maty vao tondrana fahamangiana. Aha, dia tohizo. Mangataka izy tsy mahazo efa maty vao tondrana voninkazo. Nahoana izy tsy omena rano voly efa maty vao arahana voly. Le olona zany eo amle ilaina anao de diso anao zao mpihavana de misy havana miditra hopitaly io de aleo hanao polisy rangah fa tena ohatran'ny opéré ty olona ty fa vola be, de tsy manana ozy ndray amintsika sinoa marobe rehefa le maty le olona manana frais, sao milay mitondra voninkazo kay misy vola ihany fa tokony eo le izy le tsaboina mihitsy aloha tsika miala nenina après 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 aloha ny ody faty tsisy fa miala nenina alefaso aloha ny vola de sao de mba sitrana ihany izy fa tsy rehefa le hividy lamba sy hividy voninkazo sy handevina maty fotoana ihany nge ve maty any tsy ampy torimaso. Raha mora ve manendry zava-mahadomelina sa tsia? Taloha tsika nihinana an'io fa tsy nihinana intsony. Za zazakely 8 taona dia mifoka môly de tany amin'ny SFE fa tamin'izany tany amin'ny fanabeazana fototra, sekolim-panabeazana fototra. Dia afa tsy nihinana intsony moa, toaka nihinana, labiera nihinana fa afa tsy mihinana intsony. Efa tena fa naninona? Nefa ny tena. Akany kitsana nanao via de tsy nihinana intsony, bata vy de tsy nihinana intsony, tsy mihinana gaz any, tsy mihinana alcool any, tsy mifoka sigara any, tsy mifoka môly, tsisy drogue intsony, kafe sy dite ary tsy hohaniko. Fa inona? Za zay mihitsy e, koraby lehibe am'zay aho, sy totoina amin'ny hazo ein, vokovoko manga, sy totoina amin'ny robot de antsoy aho. Manam-bola be zany zao raha mora io no tena fivelomana moa an? Fivelomana, fivelomantsika be dia be. Inona avy? Karazany be dia be, raha ataonao net maty kamo fa be dia be. Ankoatra ny famoronan-kira no tiako tenenina. Ankoatra ny famoronan-kira an, ka ny famoronan-kira ange na zavady an'asa tsy mety an'asa e, fa antsika mihitsy le ampany de ohatran'ny hoe Zanahary mihitsy hoe zay no hoe, ny an'olona manko le inona izy teo? Aingam-panahy, de tononina fotsiny zay aingam-, aminay zany zay fomba gasy a, jereo ny brassard, fanahy mihitsy no manainga anay io, le fanahy reo mihitsy hoe ty ianao any ka de ampiasainay ato de avoaka eto, ay de voajanahary moa Zanahary, Zanahary moa any de zay maha voajanahary azy any de no tsy de raha sarotra mihitsy fitiavantsika mpanoro reo de nataony any de zay mahatonga anahy malaza, za tsy mba mbola maty raka azy, fa malaza. I Ramora ohatran'ny miaraka amina mpanao politika sa tsia? Tsy miaraka fa miara miasa raha fa hoe misy propagande ohatr'izany de tonga aho, karamaina manao ny asa satria zay le asako, ein de tonga aho zany karamaina mamorona hira, manatangorona vahoaka, za manko planty ny vava, ein de raha Inona vava? Planty ny vava, raha fa penalty mena planty ny Dakar fa nangla ary matiny, io zany raha fa eny ambony chaine hoe ty candidat ty ny antsika hoy hoy fa fidin'olona io. Mampiady rima tsika mamporisika an'le vahoaka de zay zany ny asantsika ohatrin'ny ohatry mivarotra any ohatran'ny le chauffeur mitondra taxi be reny any mihitsy eo raha vao hianjera na inona tokony inona tokony de lasa de raha ohatry mivarotra ihany mivarotra eo de na toky inona na toky inona vidéo de mandeha de za ohatr'izay na toky inona na toky inona ny mpanao politika miantso anah mandeha aho satria zay mihitsy le asa. Fa tsy voatery lany foana le candidat tohanan-dRamora hoe hanao Hay fa le amin'ny maha asako an'io de io manko zao ny olona nisy an'iny le facebook miparitaka iny le an'iny. De akanjoko tany za no nafana de notazomiko io fa lazainy akanjon'le candidat ka am'reny tsy normal miaraka amin'iny candidat iny ohatry reny satria izy candidat, izy rotsaka ho fidiny, za le mahay mahay miresaka, ein box vava moa izy le candidat ray naka anazy zay za box vava fa amiko planty ny vava tsy tenenako hoe messi raha etsy, de misy manko tokony hoe lui de messi tongotra ny ivelomana, Fa ny anao vava. ny anahy vava, ein. Vao misokatra ny vavan-dRamora zany de vola mihitsy zay. De vola io. Karazana iny pub ataoko reny vao manao ihany tany andraran'io fa raha rapantsy alao vao manao zay de. Misy contrat ifanaovana am'zany sa de hoe antsoina fotsiny Misy am'zao? ka, misy taratasy, Misy taratasy ifanaovana. Misy namitaka? Hum. Ah, amiko ny Tsisy namitaka ianao hoe andao anao hanao zavatra de vita le asa zay vao hoe omena ny vola kanjo tsy nahazo. Efa nisy ve zany? Tena nisy candidat ray efa nanao an'zany, tam'zany efa ela be fa tsy ny candidat rehetra kosa aloha e, tsy ny rehetra fa nisy ray nanao an'zany comédie. Nilaozany ianao? Le bola tse tsy nomeny fa banky, nisy tsy ampy, nisy ambiny tsy azo zay aloha izy ein, nisy zany na de tsy ambiny tsy azo fa nisy ein, fa nisy ray, nisy ambiny tsy azo, fa tsy ny rehetra rehetra ireo. Fa ankoatra ny politika manao publicité ihany koa Ramora a? Manao publicité, ka ry za mba fantatry ny orinasa le hoan'ireo sy ny fanjakana hoe. Aplantiny vava hoa de antsoin'ireo am rima any zao publicité fanakana ataoko zao any a, tuberculose, de ny anakiray any zao fanabeazana aizana le FISA, ny dikan'le FISA manko a fandrindrana ny fiainam-pianakaviana, de mpivana fanabeazana aizana zao no ataonay any. De iny mazava tsara. Iny mazava, ministra mihitsy ny teny anahy dimy mianadahy hoe Sinamory io, izy mihitsy mi-valide anahy hoe Sinamory io, de nasiana anamo za etsy amle, de za koa to teny amin'ny olona rehetra, to teny amin'ny vahoaka, tsy za mitakisina an'le vahoaka isan'andro any mivarotra CD, de raha zavatra ataoko de mety an'le vahoaka na tsy mety ary mety mino ny vahoaka. Ianao teo niteny hoe ianao rery mano, fa neny fara koa ohatran'ny eny foana rehefa iny Ramora de iny neny fara fa eny. Raha fa misy zavatra atao anana de mila de entiko izy. Ah, de androany zao misolanga nentinao neny fara. Ah, mety neny fara. Avy neny fara ty. Iny izy iny. Neny fara mantsy efa vonona tao ambadika tao a, de manao ahoana ianao neny fara? Manao ahoana namana Johary? Ee. Ahoana, inona no tena asanao miara-miasa amin'i Ramora? Miasa miaraka amin'i Ramora zany, miara-mihira izay dia manao publicité ohatr'izany. Ee. Fa mpifaninona aloha nareo sy Ramora e? Mpiara-miasa izay. Tsy mpisipa akory na tsy. Tsy koa tsy mpinamana fa mpiara-miasa. Mpiara-miasa. Samy hafa mihitsy mantsy izany. Samy hafa ny namana sy ny mpiara-miasa. Iza ny patron? Ramora patron dia za secrétaire. Zany an? Ie. Fa hita eny foana ny fara. Hita eny foana ny fara. Inona no mampiavaka ny rangahy io e? Mampiavaka an'i Ramora? Ramora zany tena olona mahafinaritra, tena mahafinaritra izy. Izy zany rehefa miara-miasa aminazy a, mila matotra tsara, amin'ny fotoana sy lera zany mila hoe mila matotra tsara. Dia izy a, masiaka izy amin'ny asa. Masiaka izy, tena masiaka izy. Tsy mahazo mitaraindraina zany rehefa miaraka aminy fa rehefa vita ny asa vao mitaraina aminy. Tamin'ny nareo niakatra taty amin'ny fandaharana solanga le ataontsika izao, nandeha tongotra mihitsy hono nareo dahy avy any ambany any. Ie, fa izy tsy reraka mihitsy fa za reraka be. Ay, jereo zao raha niafara be bras zay moa tapatapaka foana ny croix, lasa nisy sac banane amle mery mihinan-kanina. Ie, dia i Ramora koa ahitana soa izy. Izy tena ahitana soa izy amin'ny zavatra ataony. Ianao efa ela no hitako an, niafara. Kelikely ianao, zao ianao me botrabotrabotra an. Ka miaraka amin'ny Ramora anie be saosy e. Manaraka fandaharana io mandoa vola mihitsy ka raha vao miara-miasa anah fa misy ireo artiste ireo mitaraina aty anah mpandeha tsy mandoa vola tapaka nefa artiste malaza. Zany e. Fa tsika tsy mba manao an'izany. Izy tena ahitana soa izy. Manome mihitsy vao vita ny asa fa. Ahitana soa Ramora. Tena. Fa ianao tsy nisafidy, ianao nisafidy nanatona azy sa Ramora no nahita anao? Ah, za mpaka eny 67 dia hitako eo amin'izy sy ny vadiny miara-mivarotra eo dia nanatona anazy aho. Dia ndao ary hozy izy hiara-hiasa. Ie, dia nanomboka tamin'ny 2022 avril izay no niaraka niara-niasa. Ie. Tsy mieritreritra ny hisaraka? Tsy, ah, tsy mieritreritra ny Ramora sao dia hoe na mahita. Mahita hoe sain'ny teza hafa indray. Ah, izy tsy manadino anazy zany mihitsy izy rehefa misy zavatra atao. Na misy vehivavy hoe tsara feo sy ohatr'izany aza. Misy mihitsy moa, misy tsy zaka ny feo an'izany sain'ny mihitsy zany fa izy aloha nefa le nanatitra antsika dia entiny izy. Sady izy indray a, izy no to dia mahitsy izy rehefa miresaka. Izy tsy mahay mihatsara velatsihy izany izy. I Ramora, nenazy tonga dia mahitsy izy rehefa miresaka. Izay ny an'i Ramora no itiavako anazy. Mety aminao ve ny zavatra foronin'i Ramora mahatonga anao hoe miaraka aminy Tena foana mety koa? amiko mihitsy, tena 100% mihitsy. Zany eh? Ie. Reny hira ataonareo reny. Hira any. Zao zao hamoaka hira zay sisa zany na de le izy matasa na tavy hitany hoe tsy sac banane fa zao amizay misy sac banane sy le izy kabota ndray miady rima any. Zany eh? Miova ndray zany hum. Hivoaka ato ato zay? Janvier vao atao fa Ay. de janvier koa zay mamoaka le anay vaovao zay. Hum. Mahakasika ny neo farany mihitsy. Ndray de ndray anay sy le sipa synthèse-ko sady mpandehako zay. Mpandehako moa izany fa tsy tena tsy synthèse fa gaisika manao an'le izy amin'ny. Sady izy a miavaka amin'ny artiste izy. Ahoana? Izy a izy na mandeha eny mandeha tongotra miaraka amin'ny kapa. De ahoana hozy ny mpiarahaba iaraha-lalana? Manaja président. Manaja président. Oh raha mainka. Hajain'ny olona mihitsy izy. Tena izy tena Hajain'ny olona. Ahoana grand. Dia gaga mihitsy hoe moramora ahoana Misy pouvoir nareo izy. Fa izy tena miavaka mihitsy izy a. Izy tena izy tsy manao Facebook, tsy manao n'inona fa tonga dia par téléphone na misy fotoana misy amin'ny Facebook dia miantso aminay ahoana ahoana hono ny ankizy an-dRaniafara efa hoe tsy ankizin'ny Ramora zany. Ay tsy ankizy. Zay zany e tokony ho fantatsika e. Tsy ankizin'Dramora i Nenifara fa mpiara-miasa, mpiara-mihira. Mpiara-mihira. Ianao koa zany mivarotra CD eny an-dalana? Mikarakara tokantrano ny asa. Ay, ay. Ein, de le mivarotra CD tenenina moa le asa ty moa le manala le asa be. Mivarotra CD de io nefa zay hoe mahavita zavatra ngeza de vao hitako aloha fidiram-bolako be dia be, manakotrika akondro. Mivarotra postisy, mividy volo lava, mivarotra fasika, mivarotra gravio, mivarotra kapa, mampanopa baby, manao ze vitsiky. Hay, de mivarotra zay de mandehandeha. Ramora zao zao efa manao ferana fotsiny sisa amizao. Ramora manana trano telo, efa nahavita fasana, mampiditra rano. Le hitako le any Avotovorona, vao haingana iny an? Tena zara no mitsiriritra mihitsy. Nefa ianao Ramora tena ianao zao efa tena manao fiainana fotsiny sisa. Ananganan-dRamora trano kosa Fa izy a, fa izy raha ohatra hoe sanatria hoe mahazo 1 million any aminao izy, tsy mividy amin'ny tsipangany composé zany iny. Fa ampiriminy iny dia anaovany zavatra. Dia nampianariny an'izay aho hoe nareo rendrarendra be foana aiza nareo no tsy hahavita zavatra. Tsy mahavita inon'inona aho raha vao. Izao izao trano telo fasana, lalika, akoho. Fa Ramora zany tena mahay mitsitsy mihitsy. Mahay mitsitsy mihitsy. Efa efa toetranao hatramin'izay ve zany? Toetra hatramin'izay mihitsy ilay izy, ohatra hoe voajanahary ohatran'ny anaranao angamba ilay izy fa nature mihitsy, voajanahary mihitsy dia. Fa mijaly ihany miaraka aminazy, rehefa miaraka aminazy izy tsy mividy Noana eny an-dalana eny, fa ny amin'ny farany vidy rehefa any fa noana. Fa tsy mihaino Ka za tsy zatra an'izany. Tsy zatra Za an'izany mihitsy tsy zatra mitarika mandeha dia misy sambotra didy, tsy inona azy, tsy zatra. Tsy zatra Fa mandeha fotsiny dia raha fa mikaly dia mikaly dia raha fa mandeha dia. Ozy izy dia rehefa manam-bola ozy izy dia prime dia anaovana zavatra dia za koa zao hieritreritra hanao fasana. Zany e. Dia manangana fa manamboatra trano any amin'ny farany manao an'ilay tranony io izy io zao. Izy no nampianatra anah hoe rehefa manana an'izao dia tsy laniana ny composé sy lasopy fa apetraka tsara ny vola. Fa mafy ihany ny miaraka aminazy rehefa eny an-dalana ny nono. Tsotsotra labiera izy taloha na be kibany io fa vao tsy na tsy mba mirevy moa fa le vao tantara teo de diso ihany aloha zany de mazava ho azy ny fety. Mba maka kely. Fa raha mora na fety aza tsy. Tsy mihinana, tsy mihinana mihitsy, tsy mihinana an'le gasy anona mihitsy aho, tsy mihinana mihitsy. De ahoana ny namana ry Ramora, namana nefa ny. Namana raha vao mirevy eo leroa ny dio de na omeny leroa ny vola régime mena mihitsy, na io de nitsaky leroa nitsaingotsongo eo de leroa mirevy eo de za mijery fotsiny. Leroa mihetsika za tsy Fa tamin'ny voalohany tamin'ny Tony efa nahitana le tsy mihinana mihitsy. Tamin'ny za voalohany tamin'ny niaraka tamin'i Ramora dia lazaiko fa le misotro toaka be ireny izy, misotro labiera, mifoka sigara dia nanontaniako ny farany, aiza mandainga rangaha, aika izy tena tsy mihinana mihitsy. Ny olona aloha dia tena mieritreritra an'izany daholo Ramora, ity Ramora ity sady midaina no misotro. Taloha zany complet an'izany aho a, mieritreritra hoe 8 taona teo dio mihitsy aho fa. Fa fandrany nohaniko daholo mihitsy ireo rehetra ireo fa le anona de vao mipatavia de mijanona de mijanona mihitsy. Tsy nisy fiantraikany tamin'ny L'izy fahasalamana. aloha ataoko hoe l'izy tsy ratsy fa raha vao za mihinana izy de tsy hitako le tombotsoa maminy aho de misava de tsy hitako hoe inona le tombony avy eo l'izy misavako de ajanoko any. Fa gaga koa nareo raha mahita mikarakara ny vadiny an'io. Ahoana? Sambatra be io. I Ramora ny sambatra sa ny vadiny? I Ramora ny sambatra. Ahoana Ramora? Aleo Ramora ny Aleo za ny hiteny anazy. Karakaraina. Nareo tsara rehefa tonga ny maraina. Ramora amin'ny style ambony seza. Tonga ny ramanonaka 10. Avy mihinana ramanonaka 10 Ramora, sasan'ny madama ny tanany. Madama mihitsy no manasa ny tanany. Tondrana angamba ilay sasana hoe misy menaka ramanonaka. Dia rehefa manam-bola izy. Dia mihinana orta. Za raha sanatria tsy tia, za tsy tia manambady an'i Ramora, raha Ramora ny vadiko. Raha manam-bola izy tsy omeny amin'ny vadiny izany fa satria lazainy fa hoe alalan'ny vehivavy rendrarendra fotsiny hono ny vola. Ny vola tsy azo omena any. Aloha na papa tena manaratra lehilahy tsy ma ny vehivavy izy izy tsy na mivarotra. Dia nanazy hoana dia nanampy pirina dia nanazy jerena fotsiny dia ampirima dia mba vita zavatra fa ny vola tsy vehivavy tsy mahatazom-bola izany. Ny boky ny boky nosoratan'ny vazaha raha ny baiboly misy hoe ny vehivavy tsy tsy afaka manatanteraka ny faniriany raha tsy misy lehilahy. Any tsy mba vehivavy tsy hay fa tonga de le calme mihitsy na de no za mihitsy manam-pirina an'io na de mahavita fa tsy Zany e. Sarotra. Vadiny io tena tena hoe mahazaka rehetra rehetra fa nefa nefa noho izay tsy fa tsy namehezan'i Ramora an'izay volan'ny vadiny izay nahavitana fasana tsara be. Ndrindra hahavitana zavatra fa ny vola tsy za aloha tsy tsy manome fa ny anazy fotsiny izy mitady za tsy mandanja lafiny any io valo fa fa io koa tsy hoe lalina an'io fotsiny fa tsy miheko fa tsy tsy hainy hoa mitantana an'io vehivavy hoa. Tsy io menamena de ve tsy hitany tsy tsy hainy io an! Mba tsy hitenenako eto tsy manao an'izay izy fa na ankoatran'izay raha misy vehivavy hafahafa meno izy, meny an tsy manamanana rahavavy meny, meno izy tsy hoe le vadiko an fa ny raha vehivavy no resahako, meno izy meny ny anadahy meny ny mamany tsisy, tonga raha ny faran'ny taona mba manontany ianao, vehivavy tena tsy mitazona prise, nankaiza ny vola impiry nareo any? Vola enina, zay aloha ny avaliny eo, ireny vola ameko anao ireny, vola efa lany, efa lany. Fa lany ahoana? Miala tsiny kely e. Reny enao kisoso sisy maha miteny reny nga tay ozy. Tsy ina ty raha mbola miteny reo ray ny zipony iny. Iny anaova teny tena sary mita tany vola teny misy vehivavy mahavita an'izany any fenao mihitsy a de manatsangana anao de aleo ny anazy ataony eo any de ny anazy koa tsy idiranao a inazy tsiny izy tompony any tsy miditra fa zay any. Fa na zany na tsy zany manaja vehivavy manaja vady ve Ramora? Manaja. Za aloha tena mahita fa izy tena manaja vadiny izy. Ohatran'ny miheno an'izany aho mantsy ohatran'ny hoe tena ka ahoana tsy mena volo madama. Tsy hainy hoa baolina raha eo amin'ny tongotro eo. Raha fantatra, ianao ihany, ianao ihany mandaka an'iny angaha dia maty eny fa sao dia mivilana ny anazy e. Tsy atokisana ny fixe tonga dia ianao ihany manatitra an'io avy eo fa sao dia alatsany. Ah, fa. Raha vadiny no mitaraina hoe Ramora, omeo an'izao, omeo vola, omeo izao, omeo izao fa tsy manome izany Ramora. Ramora. Za manam-bola izy ka. Tsy mitaraina izy omeo an'izao fa manana izy, izy ny karamy. Mivavaka moa Ramora ty? Mivavaka. Mivavaka aho fa ny anarana dia Nampoinimerina ny mpandraka dia amin'ireny aho mivavaka rehefa tsy nambolana na dia volana. Satria mpandraka koa. Satria ty mpandraka ny jiosy ty Jesosy ty an, ny vazaha, hivavaka ve de mpandraka ny vazaha tsy maintsy mpandraka ako, ny gasy raha hanao baolina amin'ny vazaha tsy maintsy tsy hisangy anao ny vazaha fa tacler-ny mihitsy anao de tsahany mihitsy satria tsy namany de enao ve hiaro de ny vazaha ndray raha ampidirina zany asiana pomerina Jesosy pa! De enao ndray ve namporisika an'i Jesosy tomira ndray Jesosy a! De ny vazaha ndray ve no arovanao fa tsy maintsy ny gasy no antsoinao, mivavaka ty ny brassard ako reo misy dikany reo fomba gasy tony ry manarambintana tony ry Ramemy tsaroany ry tsy matao maso mena ao daholo ry tsy tery lalana. Vavaka hafa raha vatsiana mola dia vola dia Andranjanapoamerina Rakotombajitra ary Bebe Rasoamipanatsika mba ataovy manoratra zay zanakareo zay aa nareo mahazo kasinina Misy doany nareo anamasina ray doany mihitsy Misy mamonjy doany mihitsy. Mamonjy doany mihitsy aa tsy nanara-py any io zao manko a mamonjy doany mihitsy dia le doany manko a olona tamin'ny fandaharana zay nahenoko an'io izy nandre tena raha mandà dia le doany le re amin'ny teny merina fa teny kôtô le izy a fangatahana amin'ny teny merina izy zany fangatahana a zay tsara nazava an'le zoky ohatrany hoe fangatahana mangataka antsika moa tsy mivavaka amin'ny fiteny fa mangataka Fa rehefa tonga ny kristianina dia mivavaka ny teneny dia izy manandranaka antsika ireo moa. Mety amin'ny fara ve izany foto-pinoan'i Ramora izany? Zay sy Ramora zany samy manana ny anazy. Ramora manaja ny anazy, za manaja ny anahy. Ianao kristianina? Za kristianina. Ao amin'ny varavarako, inona ny soratra ao amin'ny varavarako? Mahery ny ràn'i Jesosy, ny tapa-kazo sy mianina hoy izy. Aza afangaro ny tapa-kazo sy i Jesosy fa ny ràn'i Jesosy ihany no vahaolana. Zany no varavara ao amin'ny anahy. De izy man- izy tsy izy tsy man- tsy manaja ny anahy izy a, de izy koa izy manaja ny anazy, de zay ny anay. Zay zava-dehibe Zay zava-dehibe fa raha tsy zany nareo tsy afaka hiaraka. Finoana, tena finoana izy apôtre izy tena sekta be izy manao mpahafolon-karena isak'asabotsy, de zay zany tsy nambola manome zay fohy am-piandohana zay manisy kely hasina kely etsy fa tsy iny iny zany tsy nanananay fa le fiaraha-miasa, Fiaraha-miasa. Tsisy ady mihitsy any anio fa le samy manana ny azy tsy mifanakihana fa tonga de tsy mifanakihana mihitsy. De miara-miasa de izy izy ohatr'izao de. Ary tsy miady hevitra nareo am'zany? Tsy miady hevitra. Samy manana ny azy. Samy manana ny azy. Izy moa gasy de samy manana ny azy zay. Ie. Fa izy mahafinaritra. Izy izay avereniko farany izy ahitana soa. Sady anay izy io tena Jesosy pirate tonga de manompo Jesosy mihitsy a. Za manompo an'Andrianampoinimerina. Mana-namana ve Ramora any amin'izany hoe efa. Be dia be, tale mba fa efa tady hiverina ny gasy a, efa nihena izy teo aloha le efa nandeha de mba miverina miverina miverina, tena fisasaka areo raha fa kelikely eo. Ahitanao soa ve le izy? Ahitanao soa ka. Ahitanao soa le izy, am'le hoe mangataka. Mangataka. Tsy mivavaka zany Ramora fa mangataka. Fa mangataka, tsy mivavaka fa mangataka ein. De mahazo. De mahazo, de mahazo. Inoan'i Ramora zany an fa ny harenan'i Ramora dia vokatry le fangatahana. Fangatahana tany amin'ireo sy le razako le ray aman-dreniko, ty ny dadako sy ny mamako manko ireo aloha zany ny Andriamanitra aloha tsy ireo no hitako maso, de andreo efa maty ireo, de oviana zao namono lamba an'ireo tsy vao tamin'ny 3 taona, de zanany aho de anazy aho de izy no tompoko, de rehefa mangataka aminy aho de tahiny de tahinin'ny tompoko a, iny le tahivo aminy tokoa tahinin'ny tompo izy, fa tompo vazaha fa ny ahy tahinin'ny tompo gasy a, de ireto a, Jesosy efa maty, Razanampahonina maty, Jesosy zany teo amin'ny hazo fijaliana hono no maty teo. De Randrianampoinimerina koa efa maty, de samy efa maty reo, de samy mivavaka amin'ny razana aloha mivavaka amindreo, ka ry rangahy ramatoa zareo be tany tsy za tsony velona Kristy velona ato, tsy homba anah Jesosy zay, de za Randrianampoinimerina de tsy homba an'Randriampoinimerina, fa raha fa nenay gasy ve ny tsy homba mipetraka aminay ty misy devoly io, fa raha fa nen'ny vazaha ve de fanahy masina, ray ihany reo, Jesosy nitsangana amin'ny maty. De Randrianampoinimerina nitsangana amin'ny maty, de samy nitsangana amin'ny maty ireo de tsy nitsangana amin'ny maty a, lazaina fa mody an'izao tontolo izao de ty lazaina fa lolo vokatra, fa raha fa maty mitsangana ny olombelona aloha lolo vokatra daholo, any fa raha fa nen'ny gasy de matotoa de rehefa nen'ny tony de. Hiverina amin'ny maha artiste an'i Ramora zany vetivety, amin'ity jiro tapaka lava ity, teo zao tsika tapaka ny jiro teo, hein, inona ny fahitan-dRamora an'izy ity? Ka io moa mijalijaly ny vahoaka rehetra moa za zay eny ambany tanàna moa zay za moa mi-brassard any ambany tanàna mijalijaly kely zay eny ny asa tsisy moa vidim-piainana niakatra iny io ihany de zao mena le 70 le vahoaka de mena le 100. De raha ny vidin-tsondro am'le 100 le avoaka, de ny vidin-tsondro am'le 7000 eo Ampinanambary tapaka ny jiro, tsy kenda. De ny rano asiana azy koa tsisy, satria tapaka ny jiro, tapaka ny rano, de kenda, de ny rano asiana comédie zany a. Zany. Fa ny ampijaliko ny mpanao coiffure, ny soudure, tena minainaina mihitsy le mandalo ako, le mivarotra, fa tena minainaina mihitsy. Za ndray nitaraina am'zareo, ohatry zao mihitsy le tianjareo atao, fa tena misoma mpanao vatosoa le mivelona amy courant zany anao tsika zany lasa tsy mandroso e, mandainga. Zava-misy io rangahy, zava-misy io, fa te mena tsiny lery mora mpanao zay tsy de sady mpanao politika, fa tsika zao tena Madagasikara mandroso fa membotra, satria raha vao tapaka fotsiny le vidin-davanao le courant, de afa manomboka raiky apoka zay le vary arotsakora roa kapoaka, tsy niditra ny vola, mety atory am'zao. Ary raha vao tsy mandroso ny isan-tokantrano, tsy mandroso zany ny firenena. Ohatra le ankizy le za zao ray aman-dreny, de mividy radio be, mividy télé be, de tonga amiko mampiara-miasa: "Ah, o ny zoky moro radio be, télé be milay." Nefa raha zarako nandeha nianatra, sady tsy nihinam-bary atoandro, tsy nikany, fa teneniko foana rankizy: "Aloha tsika vidy télé be, de tsy mihinam-bary atoandro aloha tsika zao, fa miasa de tsisy goûter." Ohatsy zay zao mahazo antsika io, maty ambo ampiara-miasa anahy fotsiny ako mandeha mianatra, zanako tsy mihinam-bary atoandro, tsisy goûter, fa vidanako télé be sy radio, de ohatsy zay mahazo antsika. Tsika raha nanana fotodrafitrasa be style lery, nefa le vahoaka ato noana raha vao tapaka mihitsy. Ohatsy za zao manao cravate na CD, tapaka ny jiro, de tsy afaka miasa ny ray andro, tonga de tsy mahavita cravate, de afa noana raha tsy afaka mivarotsy. Za fotsiny zany hoe be fidiram-bola karazany, fa raha ny tokony izy de hitako teo le izy de raha ty CD ty fotsiny za misy anda manam-pariva andro tsy mandeha, de aiza? Nefa cravate, courant mampandeha le ordi, de any de afa any de afa ozy hoe tsy mety. Efa namorona kira zany zavatra any? Tsy namorona tsika, tsy amorona hira fa tsy amorona. Ah, tonga mampigadra miteny zava-misy. Ahoana zany moa? Tsy amorona. Fa giajo. Sao de misy misambotsambotsy eo zaiko. Matahotra mihitsy. Matahotra mihitsy zaiko. Saika anao mihitsy zay nataonay fantso mihitsy. Ah, ito ny tenana fa za fa tsy zany za aloha tsy hanao hira, fa miteny fotsiny eto amin'ny Facebook fotsiny aho hoe tena nanao gravasy kosa aloha tapaka io, fa tena hoe za hoe tsy de inona ny CD midika io, tsy afaka ny gravasy de hoe tsy mety. Tokony courant zany tokony alefa sy ny rano e, de ny ankoatran'izay tsy manino, ataovy 2000 ny kapoaka amin'ny vary, fa aloha andeha ny courant sy ny rano. Fa nareo kosa ve tsy mahafantatra hoe misy fahasahiranana mihitsy le orinasa mpanao an'le izy e? Le Jirama zany no tiako tenenina e, za de hoe tsy te halala fotsiny zao. Za aloha efa zatra rehefa tapaka ny jiro, de efa zatra, de ohatrany tsy mikinainaina intsony. Zany raha mora mikonainaina. Za manao gravasy. Ianao de mikonainaina. Konainaina, courant raika ako. Courant raika. Ah, mora mitaraina. Fa za efa zatra. De raha mora mifanerasera amindreo kandida reo noatra zany, tsy mba manipy teny amindry zareo ve hoe mba jereo kosa rangaha ny zavatra ohatr'izao, sa de? Tsy manipy teny tsony, fa i raha mahita io tonga de mahafantatra an'izay daholo koa moa reo, olon-dehibe reo. D'accord ya, efa mandeha de mandeha ny fotoanantsika, anao vira kely aloha angamba manjary ohatran'ny resa be fotsiny eto, nefa ny ahafantarana anareo de mipihira tonga de acapella tampotampoka eo ary nareo da alefa. Dadamora. Alefa. Hitany vetivetika hitanao e. Ino ve? Vetika tsy hitanao. Vetivetika hitanao toizan-dramora ny. Izy ny rany amin'ny fary tarehina aloha de tsara, lasa misy saky banana fa mery mihinan-kanina. Eno a. Lasa be tare mandeha amin'ny Facebook indray fa tsy amin'ny télé. Neo farany meme fotsiny toy izy neo farany. Ah, ramora indray zao. Ka ary ny farany moa zany tsy mbo misy aingam-panahy hoe mahita an-dRamora, sa efa tsy ao amin'ny lohanao le hoe mamoron-javatra, fa de misy Ramora hoe zao ataonao, de zay fotsiny ny ataon'ny farany? Na mahita ary aho ramora ihany, na amin'izay teny ramora ihany, fa satria ny ramora no mety. Am'ireo le album rehetrarehetra nataon-dRamora? Ny ramora ihany no mety. Eh, ah, tsy misy hoe mba anjara birikinao namorona zavatra? Misy fa kely. Ohatra? Ohatra ino? Inona moa nataony Nemfaro? Tsisy za daholo mamorona na ny ahy raha tsisy. Eh. Fa za daholo de izy ataony hoe eto zao fotsiny teneninareo eto. Ya, eny ary tapitra ny fotoanantsika, misaotra anareo a. Misaotra anareo safidy nampiasanao anay ry vaovao 24/7. Le toy an'ito manko le mpitsipika iny tsy tadidiko, tsy haiko hatramin'ny manonona azy. Le solange e. Solanga. Banga. Banga. Betsaka betsaka to. Eny ary e, ya, de misaotra anareo menada, de isaorana ihany koa ny mpanaraka. Veloma tompoko.